Ni plan de relance, nous, des boulots six. Les services comme c'est plan de relance. Ni l'issue nationale, ni PMDU. Ils ont voulu que nous voulions nous donner de l'aide. Fanny, j'avais mis pour l'année avec une fête en est, il y a des niches, fir, ni mise en œuvre. Fabien a eu PMDU, à 50 ans, à Rizé, nous avons fait un gagné, c'est un spiacan. Sachi, j'avais fait tout que nous, à Pierre, on a fait une volée à Vitzlé, on a fait une volée à Dimvoule. Je sais que fa telo volana volana fahefatra taorina ny PMDU nefa tsy mbola hita naipy mazava marina ny fampiarana an'izy io. Ny resaka mandeha amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny fanjakana dia ny resaka budget 2021. Tsy dia tena misy resaka hoe relance makaiza ao anatin'io budget 2021 io araka ny fahitanay azy. Fa ny zavatra ainay fotsiny dia ny hoe ny fanjakana anaiky fa tsy ampiakatra ny fiscalité tsisy hetavaovao zany a tsisy taux ampiakarana raha oharina amin'ny taloha mety isa angamba ny fampianana ary zay moa zany no fandinianay miaraka amin'ny fanjakana effectivement mba tokony isy fampianana amin'ny sehatra vitsivitsy a mba hahafahana manao relance tokoa ho an'ny sehatra sahirana. Misy moa zany ny sehatra tsaraky ny tourisme izay raha tsika hoe tena vomanokana izay mangataka an'izay hoe zay nge mbola tsy tafavoaka mihitsy hatramin'izao a ka mangataka zay mba tsy andohetra hatramin'ny faratona aloha satria mazava azy moa zany fa tsy hivela mihitsy ny touriste alohan'ity faratona ity ary zara manay mana mihitsy ny tenako fa sy ny commande ny agence de voyage heritaona meloha ary nolo le crise covid io a betabe ny carnet de commande ny hôtely aty izay zara raha misy ho an'ny taona 2021 zany hoe raha iatsara raha ny situation amin'ny 2021 dia tsy iatsara firy donc mitombona tokoa ny fangatahan'ny sehatra toy ny tourisme amin'izay lafin'izay fa mazava ho azy fa misy atrafa izay tsy nahalala fahasairanana toy ny sehatry ny tourisme ohatra hoe ny télécom ohatra hoe ny miasa amin'ny secteur digital rehetra iny a huile essentiel donc ozya hoe raha ohatra ka misy zavatra tokony resahana dia ny hoe misy sehatra angamba tokony azo n'izay tsy fahafahana tsy andohetra zay a fa misy kosa sehatra hafa izay tokony andoha normalement. Tsy mbola tafala tanteraka tao anatin'ny crise covid sika na dia izany na dijana ary a dia tsy midika akory fa hoe ho an'ny orinasa dia miverina amin'onony ny fandehan'ny raharaha ny fikatonany sisytany makany ivelany akoatra ny ho anosy be izay afaka mandray vahiny mivantana fa ny vato ohatra izay aéroport voalohany eto Madagasikara dia mbola mikatona fa tsy mbola mandray vahiny ohatra izany a dia midika fa raha ny lafiny tourisme no resahany izay vomafiliana moa araky ny fantatsika dia tsy dia misy fivoahana be firy tsy ny touriste lokala mihitsy akory no ahafahan'ny reo hôtely reo ho rentable amin'izao fotoana izao na ny restaurant ko aza azo lazaina fa mijany no tsy fahatongavan'ny touriste fa mamisy fahafahany zany zay ngamba anao lazaina azy fahafahany sokatra fa ny tsena zany a no tsy eo ny sehatra ny velatra koa angamba taolana an'izay enimbolan'izay nanafoana confinement dia ny transport terrestre fitolana olona indrindra indrindra tefa malalaka zany ny
zotra nasionaly, zotra regionaly, dia mazava fa ny transport urbain koa, taxi be hitatsika, embouteillage hitatsika ny vokany a, dia mahavelivelona koa zany reny transporteur ireny. Raha amin'ny lafiny indostriel ohatra resantsika, fantatsika fa ny orinasa afakamba zone franche dia miankina amin'ny tsena any ivelany. Ny tsena ivelany io dia Europa sy Amerika indrindraindrindra. Fantatsika fa amin'izao fotoana izao a, na ny Europa na ny Amerika dia mbola amina crise COVID goavana be, ary niditra amin'ny atao hoe deuxième vague mihitsy zany ny any Europa. Ary izay crise a dia misy fiatraikany eo amin'ny fandaniana ataon'ny mpanjifa amin'ireny toerana ireny. Izay atao amin'ny sehatra tsy miakina nangataka ary nanohana ny hoe ahoanany mba hahafahan'ny fanjakana manohana ny varotra anatiny production lokala pour la consommation lokala. Raisiko ohatra fotsiny ohatra ny lafiny antsika hoe vary. Tsika tany mpamokatra vary, anisan'ny tany afrikana lehibe indrindra mamokatra vary a, nefa mbola manafatra eo amin'ny folo roapolo isanjato ny vary hoantsika isan-taona avy any ivelany. Tokony ahafahantsika manana tetika asa izao crise COVID izao a, mba anafoana tanteraka ny fanafarana vary fa mba ahafahan'ny tantsaha mamokatra be koa izay apaikatra ny arikarena, ary ko ahafahan'ny malagasy mihinana vary vokatra eto an-toerana izay mety ho moramora koa toy izay ividy anafatra vary avy any ivelany. Sady tsara zany ny balansy kômersialitsika, tsara ho an'ny mpamboly, tsara ho an'ny mpanjifa. Ary azo hitarina amin'ny lafiny sehatra marobe izay resahako izay, fa tokony asiana tetikasa mazava zany amin'ny lafiny gouvernement hoe, satria tsy fantatra mihitsy aritra afirina io COVID-19 io.